Shalom Madaoli dia manonona ny fitiavan'i Jesosy sy ny famindrapony amintsika rehetra. Amin'izao vanim-potoana izao dia be da be mihitsy ny mpisoloky ara-pivavahana sy ny mpandraparaby. Manao usurpation, mpisandoka, imposteur sy ny sisa rehetra afaka ilazantsika azy. Tao amin'ny pejin'ny namantsika Lova Hiraka dia misy publication tahaka izao. Misy ozy izy prophète afrikana manambady vehivavy pastora gasy izay manao sera ara-pivavahana mivarotra huile d'onction miracle pour le mariage, izany hoe milaza izany ireo prophète sy ny vadin'ireo fa manana diloilo mahagaga izay lazain'izy ireo arak'ilay publication fa afaka anova ny fiainam-panambadianao, afaka mitondra vokatra ara-panahy tsy hay refesinao selon an'ny mystery amaha huile d'onction azy, zany hoe ao amin'izany huile d'onction izany avokoa zany ny fahasoavana rehetra izay mety olainao dia ny vidin'izany huile d'onction izany dia 50 000 lariary ny tavoangy kely anakiray ary mividy tavoangy kely 200 isa ianao dia afaka mitondra vokatra eo amin'ny fiaina tokantranonao izany huile d'onction izany. Zay zany lay sera averiko tsara hoe 50 000 lariary n'ilay vidin'ilay tavoangikely anakiray dia tavoangikely 200 isa novidinao dia misy onction midina ao amin'ny fiainam-panambadianao, ao amin'ny mariazinao izay natsanganao izany. Ka ny afatrondroany zany dia tsotra be fotsiny ihany hoe mangatany don de discernement amin'andriamanitra tsotoa ahafahanao mamantatra ireny karazan'olona imposteur sy usurpateur mpisandoka ministera sy mpangalatra fanomezam-pahasoavana ao amin'ny baiboly ireny. Ahafahanao mamantatra marina fa ireny olona ireny dia tena agent-n'ny satana mpiasan'ny demoni tsotra izao. Ary amaranako azy dia tamin'ny publication nataontsika farany teo video nitondrantsika fanazavana ny amin'ny resaka ozina olom-boozina firenena voozina dia naka exemple isika atao amin'ny asan'ny apôstoly toko fahavalo ny amin'ny tantarany simona mpilalaody izay saika hividy ny fanomezam-pahasoavana tamin'ny apôstoly satria rehefa namiditra tanana tamin'ny mpino sy ireo natao batisa tamin'izany vanim-potoana izany ny apôstoly Jaona sy Petera dia nirotsaka tamin'izy ireo ny fanahy masina ka nahitan'izany ity mpilalaody antsoina hoe simona ity tao amin'izany faritra izany dia ny séduire nakafanahy any Petera sy ny apôstôly izy tamin'izany vanim-potoana izany hoe omeko vola ianareo corruption fa hoana ny moyen inona ny azy fanarahana mba homeo a ny hery ny ositra ny onction me huile d'onction mba hametra tanana amin'ny olona ihany koa ananako pouvoir ahafahandreny olona ireny minjakinjaka mitsipatsipaka miteny amin'ny fiteny tsy fantatra sy ny sisa rehetra sous parenthèse hoe selon la bible sous parenthèse hoa izay lay usurpation izay lay fangalara-pahefana izay lay fisandohana. De osy Petera namaly niaraka tamin'ny autorité avy any an-danitra sy ny fahefana nomeny Jesosy Kristy azy asan'ny apôstoly toko fahavalo andiny fahavalo ambin'ny folo sy sivy ambin'ny folo ary Simona no nahita fa ny fametrahan'ny apôstoly tanana nanomezana ny fanahymasina dia mitondra voly homena azy ka nanao hoe andiny fahasivy ambin'ny folo omeo izany fahefana izany koa aho mba handray ny fanahy masina izay olona ametrahako tanana andinin'ny faharoapolo
fa hoy petera tam aoka ho very mba amin'ny tenanao a ny volanao satria nataonao fa azo fidimbola ny fanomezan'andriamanitra. De izay a teny petera izay ihany koa no mafisinay eto anio hoe aoka ho very amin'ny volanao, aoka ho very mba amin'ny volanao sy ny risesinao zay hieritreretanao fa hividiananao ny fanomezam-pahasoavana avy any amin'andriamanitra ho entinao mamitaka olona. Aoka ho very hiaraka amin'izany ihany koa ny mombanao rehetra satria everinao fa azo fitimbola ny fanomezam-pahasoavana avy amin'andriamanitra. Isika rehetra ihany kosa manetsika atsika manaitra atsika miferena amin'ny fitiavana voalohany a mikatsa foana ny fifandraisana ao amin'andriamanitra ahafahanao mamantatra ny izy sy ny tsy izy. Fotoana izao mbola afaka mibebaka isika rehetra tianao Jesosy Kristy. Veloma tompoko.